Roapolo ora mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena dia miasa tontolo andro ny ankabeazan'ireo fokontany. Teto an-drenivohitra etsakila ny manohy ny asa fitsinjarana ny karam-pifidianana izy ireo. Ny zava-misy teny anivon'ireo fokontany sasatsasany hoentina amintsika. Ho an'ny teto amin'ny fokontany andavam-bambanjezika voalohany dia nitovivakana ny fahatongavam-pifidy nanantona amin'ny propokontany maka ny karatry ny mpifidy sy manamarina ny anarany ao anatin'ny lisy mpifidianana. Ho andramatovy lolo izao dia androany voavaka nakankaram-pifidianany sy ny olona manodidina azy. Olona tonga na hoe akatoko ny fifidianana izany vo nakan'la karapanondro satria izaho izany miasa tsisy fotoana dia le fotoana izany aranlotiko amin'resahako reo hoe androany izany mba hoe mba nalaladalaka kely izany le fotoana dia izay no nafahako hoe mba nakan'la karapanondro karam-pifidianana izany androany fa tsisy fahadisoana aloha atreto tsisy mihitsyny ka nenekizy la namako izao ny fanarakaraka tamiko teo ihany tsy tafiditra ao anatiny izao le an'ny sasany fa nefa nle izy izany ao anelanelanenay izy la olona miara-mipetraka aminay dia tsy tafiditra ao dia io koa izao no ataoko eto ny atrano rehetra aloha dia nahazo daholo vonnay fitsa vonina mihitsy tena vonina ka vonina jorlina ihany koa dia tonga teto amin'ny propokontany androany nanamarina ny anarany amin'ny lisy mpifidianana ary nakankarany sy ny havany efa hita daholo la mitadiavinavonay fitsanatsaramihitsy ho an'andriamatoa marsiala indray dia tonga teto amin'ny propokontany ny tenany androany niverina nanamarina raha toa ka tafiditra ao anatin'ny lisy mpifidianana ny tena ary manana karatra mpifidianana ka zay mihitsy tsisy nahazo e zay nefa misy trano mihevitrehitra amin'nyzavafi mahazo la sasany dia zay sy mahazo jerenyle anay mihitsy nyveny zay vatika na sisy mahazo anamarina ao anatin'ny lisy mpifidianana izany nareo ao anatin'ny lisitra ve anamarina zay ka izy zany mieritreritra hoe zay hoe alaina aty la izy nefa mbola sy hoe zaraina la izy nefa mbola sy nahazo e le olo akaiky nefa nahazo daholo zany mila tsaroe aminao fa zay zany sy nahazo de izy anaraka nlenaanyaty hatramin'ny androany dia 70 isanjato mpifidy eto amin'ny fokontany andavam-bavanjezika voalohany no efa nahazo ny karam-pifidianana. Ahafahy mpifidy rehetra voasoratra anarana eto dia niasa tontolo andro ny fokontany ho an'ny androany sirapiso andro ny fifidianana araka ny fanazavana ny se fokontany. Efatra mba folo ora ny fifidianana zay ianao tsy dia misy olana nataonay foto amilamina tsara izay indrindra ny anay zany miditra valo dia ndrava amin'ny raika ambin'ny folo ianao moa zany rehefa atao hoe mivonina le mitsy maintsy manory tena amin'ny asa zay ataona tokony hoe efa lasa zao le ny secretaira zay mpanampy eto zany ti amin'ny fandimby zay amiverina avy any izy a de afaka mandeha aho zany hoe nasiana olona tsy tapaka zany zay mihitsy nataotsika rena ny raha piso avy zay zao a de mbola afaka mamenyreo karatr'reo ho an'le olona zay mbola tsy naka zany any amin'izao fotoana zao raha de efa ataotsika fa hoe apahany vitsira misy ampifidy eto aminay zany a amin'ny bureau de vote a de misy roa amby efapolo sy valonjato ny bureau anakiray a de ny anakiray a raiky amby efapolo sy valonjato de ny bureau fahatelo a sivy amby dimapolo sy valonjato a de ataony totalinareo zany a mamin'iny misy amin'ny mpifidy eto aminay raha totaly dia mahatratra roa amby efapolo sy dimanjato sy roa arivo nisa mpifidy voasoratra anarany eto amin'ny fokontany andavam-bavanjezika voalohany izay mitsinjara amin'ny biro mpifandatsam-bady telo ny mpifidy eto izay etsy amin'ny epp andavamamba no hanatanteraka ny fandatsam-bato ho amin'ny rahapitso andro ny fifidianana fiodiana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena.